Nampiakatra anisan'ireo olona vao marina fa mitondra ny karazana coronavirus ny fety raha ny fanazavana ny entin'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka androany alatsinainy. Nanao antsoavy araka izany amin'ny olom-pirenena izy ny amin'ny tokony hitandrovana hatrany ny fihetsika sakana isan-karazany mba hifehezana aingana io fiakarana io. Nambarany fa efa any amin'ireo faritra ahitana tranga maromaro ny ekipa ministeran'ny fahasalamana mandray an-tanana ireo marary sy manara-maso ireo rehetra ny fampikasika tamin'ny marary. Olona dimy namoy ny ainy noho ny COVID-19 teo anelanelan'ny ka hatramin'ny 8 Janoary raha tatra ny vaoaka ho malalaady 7300 kosa ireo tranga vaovao ary nalamanga no nahitana tranga betsaka indrindra satria nahatratra 8 isan'ireo marary vaovao voatily tao amin'ny faritra io. Faritra izay nahitana ny olona maty betsaka indrindra ihany koa satria dia tafakatra 3 isan'ireo maty eto Antananarivo tamin'ny 8 Janoary. Mahatratra eo amin'ny arivo mahery isan-taona eo ny fangatahana vizay hatrany Frantsa voarain'ny masoivohan'ny Frantsa isan-taona ka ny 800 amin'ireo ihany no voaray araka ny fanazavana nomen'ny Pierre Niocel tompony andraikitra voalohany eo amin'ny sampana fikarakarana viza ao amin'ny masoivohan'ny Frantsa nandritra ny hetsika salon des études en France. Tamin'ny taona 2020 dia nahatratra 577 ny isan'ny viza navoaka ny masoivohan'ny Frantsa raha 3070 serivo ny isan'ireo totaratasy fangatahana. Noho ny amena ara-pahasalamana dia somary nyemotra ny fikarakarana ireo totaratasy sasany ka nihena kely ny isan'ireo tsy nahazo. Maro ireo antony mety mahatonga an'ireo fangatahana tsy voaray hoy Pierre Niocel tompon'andraikitra voalohany amin'ny sampadraharaha mikarakarany viza ary anisan'ny antony matetika fahitany tsy fahampiny atotataratasy ny fanaovana taratasy sandoka ny tsy fananany ankiziviana amin'ny fianarana izany hoe mbola tsy voaray teny anivon'ny oniversité tany Frantsa izy ary ny farany dia ny fahataran'ny fanaterana ireo taratasy fangatahana. Ilay amin'ireo fotodrafitra asa voalohany atsangana ao amin'ny tanàna vovoatana masoandro any Imerintsiatosika ny Barea Akademia raha nambaran'i Nicolas Dupuis tompon'andraikitra voalohany eo amin'ny Barea Akademia dia ahotana masoandro ilay tanàna vaovao atsangana ny Imerintsiatosika no ametrana ity fitoeram-piofanana ity. Fa milohan'izay dia anisaka ny kianjaben'ny Mahamasina amin'ny endriny vaovao ireo tanora 40 ka hatramin'ny 50 taona ho raisina ao amin'ny Barea Akademia. Raha novoalazana tompon'andraikitra ihany dia amin'ny kianja Mahamasina no ataony lalao famaranana hifantenana ireo tanora ho raisina amin'ny Barea Akademia. Tanora 50 no raisina ao amin'ity fitoeram-piofanana anomanana ekipa nasionaly ity. Raha ny fanazavan'ireo mpikarakara ny fifaninana fifantenana dia tanora misy 20 hatramin'ny 50 miendrika indrindra ao faritana Antananarivo no fifantenana mandritra ny fifanitsanana fifantenana izay atomboka ny volana febroary izao ka tsy hifarana raha tsy amin'ny desambra. Isany koa tanora 20 avy any faritra izay Nicolas Dupuis no hanao ny fifantenana izany. Ny 50 amin'ireo 50 vao fito farany no raisina eny amin'ny Barea Akademia.